Ho aminareo anie ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amena. Antso ho fankalazana an'Andriamanitra. Antso ho fankalazana an'Andriamanitra. Ao amin'ny Salamo faha 34, ny andininy voalohany hatramin'ny andininy faha-10, mofonaina voalahatra ho antsika amin'ity andro anio ity. Vakintsika amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe, Hisaotra an'i Jehovah lalandava aho, ho eo am-bavako mandrakariva ny fiderana Azy. Jehovah no reharehan'ny fanahiko, hahare izany ny mpandefitra ka ho faly. Miaraha mankalaza an'i Jehovah amiko, ary aoka hiara-manandratra ny anarany isika. Mitady an'i Jehovah aho dia mamaly ahy Izy. Ary manafaka ahy amin'ny tahotro rehetra. Mijery azy ireo ka miramirana, sady tsy mangahiahy ny tavany. Ity olo-mahantra ity niantso dia nihaino Jehovah, ka namonjy azy tamin'ny fahoriany rehetra. Ny anjelin'i Jehovah mitoby manodidina izay matahotra azy ka mamonjy azy. Andramo ka izahao fa tsara Jehovah, sambatra izay olona mialoka aminy. Matahora an'i Jehovah ianareo olo-masina, fa tsy hanan-java-mahory izay matahotra azy. Na dia ny liona tanora aza tsy ampianina ka noana, fa izay mitady an'i Jehovah kosa dia tsy orin-java-tsoa akory. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Antso ho fankalazana an'i Jehovah. Davida, fony mbola tsy tonga teo amin'ny fanjakany, niaritra fahoriana mafy dia mafy, andaniny, eo ny hazalambo Fifofoana ny ainy izay nataon' i Saoly Mpanjaka fa heveriny fa handrombaka fahefana, hanongam-panjakana noho ny nahafatesany an'i Goliata ka nananany hery sy tanjaka lehibe tokoa, dia nitady hifofo ny ainy Saoly. Teo anatrehan'izany dia voatery nandositra Davida. Ka rehefa nandositra izy dia tonga hatrany amin'ny tanin'ny jentilisa maro samihafa any, eny, tonga tany amin'i Akisy mpanjakan'i Gata aza. Io ilay ataon'ny sasany hoe Abimeleka satria mitovy avokoa ny anaran'ny mpanjakan'ny Filistina rehetra, Abimeleka avokoa tahaka ny ohatran'ny hoe ny mpanjaka tany Egypta dia nantsoina hoe Farao avokoa na dia Farao samy hafa aza. Ny mpanjakan'ny Jiosy dia nantsoina hoe Heroda na dia Heroda samy hafa aza. Dia tahaka izany ihany koa Abimeleka, izay raha ny marina kokoa dia Akisy, mpanjakan'i Gata no voalaza eto. Rehefa niseho teo anatrehan'i Davida dia tsikaritr'ilay mpanjakan'i Gata fa io ilay Davida nahafaty an'i Goliata izay nihorakorahan'ny olona hoe Davida, i Saoly nahafaty arivoarivo fa Davida kosa nahafaty alinalina. Dia izany toe-javatra izany nahatonga an'i Davida mody adala teo anatrehany, mody nanao sahalan'ny olona very saina ka dia nanoratsoratra tamin'ny vavahady ary dia nandefa rarakivy tetsy sy teroa mba hanehoana fa very saina izy ary ahafahana nandefa azy mora foana tsy hosamborin'ny mpanjaka. Tao anatin'ny fitsoahana fandosirana an'i Saoly no voatery niatrika ny ankizy mpanjaka, kanefa teo anatrehan'izany dia hitantsika eto fa navotan'Andriamanitra mandrakariva Davida. Mahatsiaro mihitsy izy fa tahaka ny anjely mitoby manodidina azy Andriamanitra ka namonjy azy tamin'ireny fahoriany rehetra ireny. Mahatsiaro tena mihitsy Davida fa Olona mahantra tsy mahefa na inona na inona kanefa dia namindran'Andriamanitra fo ka. ka dia novonjena teo an-tanan'izay mikasa hamono azy teo anatrehan'ny fahavalo. Lehibe ny famindram-pon'Andriamanitra taminy, ary dia indro izao velom-pisaorana, velona fankalazana an'Andriamanitra, ary izay tena mampiavaka an'ity fankalazana izay nataon'i Davida ity dia izao manao hoe, Tsy tehirizin'i Davida ho azy samirery ny fankalazana, fa dia indro izy miantso ny olona rehetra ihany koa mba hiara-mankalaza aminy an'Andriamanitra. Hiara-hisaotra an'ilay Andriamanitra efa namonjy azy, ilay Andriamanitra niseho tamin'ny fomba mahagaga ka nanafaka azy tamin'ny tahotra rehetra, ilay namonjy azy teo anatrehan'ny fahavalo. Miantso ny mpiara-belona aminy rehetra Davida mba hankalaza an'Andriamanitra ka mahatonga azy miteny hoe, Miaraha mankalaza an'i Jehovah amiko, ary aoka hiaraka manandratra ny anarany isika. Tsy tsy anjaran'i Davida irery ny fankalazana an'Andriamanitra fa anjaran'ny velona rehetra, izay rehetra nahita, indrindra izay rehetra nahita ny asa tanan'Andriamanitra teo amin'ny fiainany. Mampirisika mihitsy Davida eto miteny manao hoe, Andramo ka izaho. Ataovy ao am-bavanao, ataovy ho tsapanao ny tsiron'ny fiarovan'Andriamanitra. Fa tsara Jehovah, hoy izy, ary sambatra ny olona izay mialoka aminy. Ry havako malala, firifiry isika tsirairay avy dia samy efa nahita, samy efa nandray, samy efa nisitraka ny asan'Andriamanitra teo amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Samy efa nisy dia tanan'Andriamanitra teo amin'ny fiainantsika mendrika ankalazantsika an'Andriamanitra. Androany dia taomin'ny Soratra Masina isika. Hankalaza izany Andriamanitry ny famindram-po izany ary hiantso ny manodidina antsika rehetra hankalaza noho ny asany tamintsika. Ao anatin'izao ankatoky ny fankalazana ny Noely izao, ny famonjena lehibe izay tena nataon'Andriamanitra antsika ry havako dia nanolorany ny Zanany, namonjeny ny olombelona mpanota, nanekeny hitovy amintsika ka honina amintsika ary hanolotra famonjena ho antsika. Ny fankalazana ataontsika araka izany dia ny fankalazana ilay Mpamonjy, ilay tonga olombelona, ilay tonga hanavotra antsika ka iarahantsika rehetra mankalaza amin'ny ambanilanitra, amin'ny mponin'ny tany rehetra indrindra ny mponina voavotra rehetra. Tsarovy ary ry havako, raha mankalaza an'Andriamanitra ianao noho ny amin'ny Krismasy, Dia aoka tsy hankalaza Azy noho ny amin'ny fety fotsiny, fa ankalazao Izy noho ny famonjeny mahafaly izay efa nataony taminao. Izy ilay anjelin'i Jehovah mitoby manodidina anao ka mamonjy anao. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amena. Hivavaka isika. Velom-pisaorana Anao izay Andriamanitro noho ny famonjena mahafaly izay notanterahanao ho anay tamin'ny alalan'i Jesoa Kristy ilay nirahanao hamonjy izao tontolo izao. Misaotra Tompo ô. Ary amin'ity anio ity dia entinay am-bavaka eo anatrehanao ny fiainam-pianakaviany, ny ankohonana tsirairay avy, indrindra ireo kristiana eo anivon'ny fiangonanao. Ao ireo izay mifanalavitra, ankohonana mifanalavitra, mpianaka mifanalavitra, mpivady mifanalavitra misara-toerana, noho ny amin'ny fitadiavana, noho ny amin'ny fianarana, eny, entinay eo anatrehanao, Andriamanitro, ireo rehetra izay tafasaraka noho ny antony maro samihafa, Ianao hampiray, hameno ny banga, hampifanakaiky azy ireny amin'ny alalan'i Jesoa Kristy Zokinay. Dia ho Anao ny dera sy ny laza ny voninahitra. Misaotra Tompo ô. Amen.